tsika de mifanambaka ohatr'izany le ty e. Ah, ah, ka tsy vola vola adala tompo izy tiako de 5 millions ve tsy. Ah, aleo tsika amy tena amin'ny mifampitsodrano raha madama ny tena marina. Ah, mirary soa anao ô, eo misaotra e, eo. Fa ino Ka indray zany e? Le madama namboatra ny costard amin'ny mariage tsika honka. Fa ahoana hono? 5 millions manao tsa hoe se fruit fotsiny ka raha tsy mitapaka sa ataoko amin'ny lakre de vita zany. Lafo be kosa zany. Tsika afanambakana. Mia ny afanambakana mihitsy ny an'le ramatoa iny. Za aloha zany miantso ny cousine anay vetivety. Fa nareo inona mba ataonao ny cousine anao? Surprise zany ko. 5 millions. Coucou, coucou les cousines. Ça va? Zay salama tsara ka, ça va be. Eh, hiresaka an'le mariage a, efa akaiky mantsy le mariage tsy le mariage-nay io a. Efa akaiky. De eh, aza adino a ny thème a. Bleu ciel ao ny thème amin'io. Bleu ciel. Mba jejojejo kely daholo. Ie, mba samy jejojejo kely daholo a, manao volo a, ohatra mahazatra e, efa fantatrareo ihany hoe ahoana tsika rehefa mariage. De zaho a, rehefa miditra ao am-piangonana de aleo Mariam mandeha voalohany. Eh, Mariam mandeha voalohany a. De ie, satria mantsy Mariam mba lavalava, mba lavalava izy de ie de mba izy sady jejojejo kely, en forme tsara, tonga de efa tonga de manapoaka be. Eh, azonareo tsara mihitsy e. De efa hainareo ihany fa ny havan'ny sasany konkoa manko eh, ohatrohatr'izay ihany. De zay a, tonga de atsika ny sehatra amin'io. Raha mila miantso ny cousine koa le. Fa ahoana koa? Ah, misy resaka resaka iny zany, resaka fianakaviana zany tsy idiranao anao angamba anay. Allô, ahoana ry Sarika? Ah? Ao zao aloha, ao an-trano daholo ve ny cousine am'izao? Ataovy haut-parleur de samy maheno daholo zay teneniko zao, hein? Zao amin'ny efa fantatrareo fa afaka 1 volana amin'ny mariaziko, fiangaviana ny ahy, aza de mifanala baraka aloha voalohany indrindra ry reto a. Hetsiketsika na hetsiketsika hetsiketsika hono ny cousine sasany eo mantsy. Itsika tsy ambanin'izany zavatra zany de efa tena teniteneny koa tsika de zao io volo loatra boribory volo io. Ataovy lavalava io fa tsy hanala baraka hein? Eny hoa ameko vola ianao raha zay ny problème anao de zao tsisy manao leggings eo e, tsisy manao leggings sy ballerine. Fetiko fetiko io de aza manala baraka anah ao nareo mba tena mba marina e, hein? Bleu marine ny thème. Mino angamba fantatrareo zany hoe mangamanga ny dikan'izany sao de avy eo amizay de efa miatsina reo tonga le mariage. De fidana talent de nisy fa fo kely daholo, mahamenatra be an'le cousine sasany de nisy fa fo kely daholo de iny reny vorondolo tena reny daholo. Menatra mihitsy amy tena zany anty fa tsy nareo my cousine tsy afaka arina fa tsy aza de mifanala baraka zay fotsiny ana ny teneniko a. De tsy le tsy tsy fa tsy fandindihana sokosy de reny atao mody ohatran'le fandindihana zokizoko love tiktok tik tiktok reny ataonareo amizay tsika ohatrany hoe mba manana maizy azy ay. Ok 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 sûr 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 hein. Hiantso ny cousin anay vetivety aloha za fa tsy. Inona mihitsy no tianao tongavana e? Tsy tokony hidiranao amin'izany. Atsoniko cousin anao e. Coucou les cousins. Les cousins. Coucou. Ça va lisany? Fa hiresaka an'le mariage fa efa akaiky mantsy izy io. Ie, zaho a. Lisany moa zany efa tsy efa tsy tsy efa mampiaiky vahoaka e. Amin'ity abogosité ty, bogosité, bogosy be. Efa parfait, efa parfait tsara mihitsy a fa na izany aza manaova volo kely ihany a. Ataovy ny volo a de ataovy ny tarehy. Ataovy ny volo, ataovy ny tarehy fa tonga de manapoaka be amin'io a. Zao a somary dommage kely fotsiny fa fantatrareo ihany fa ny havan'ny sasany manko ohatran'ny tsy de afaka izay e. Tsy afaka mba mikôtikôty, tsisy kôtikôtiana mihitsy zany ny tena marina e. Tena dommage kely, tena miala tsiny mihitsy ahako tamin'ny tamin'iny ray mitoraka iny fa tena. Raha mila miantso ny cousin nay a. Raha misy resaka ohatry inona mampiomehy anao am'zany? Allô, ahoana ty ry Lucas? Ao an-tranao ve lahy? Hein? Ao daholo ve ny cousin aloha? Ataovy haut-parleur ty fa misy cause. Zao, or or zalahy, efa koa lisany fa mariaziko amy 1 volana. Miangavy amy lisany mihitsy aloha. Atsaharoharo kely le toaka fa manjary lasa binabina ny tarehan'ny lisany tonga am'le mariage. Hein? Ianao hatrany am-piangonana de efa miditra ny cinéma atsika e. Hein? Mila manao metimety lisany lesy e, ty lisy ny cousine atsika efa tsy afaka mbola lisany koa mbola tady ana merina. Hein? Ianao a ela ela ry Mario vao miditra ao am-piangonana tonga de mandohalika de tsako olona moson'ny lahy ohatry ny hoe lahy zany tapis rouge. Na marary de miaritra kely lahy fa omeko vola revo avy eo. Tsika mila manao première impression tsika e. Le le tsy impression any amin'ny cyber café lesy impression le afa-tsy aloha zany. De zao, Elisa anie tsy maintsy manatrika ao am-piangonana fa ito toka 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 lahy io mbola ho hitan'ny lahy ao anaty rehefa fety ary. Eny hoa, Elisa aloha fa tsy maintsy mba mazaka ray na roa amin'ireo cousine an'ireo sasany ireo alisany. Mila mila mihetsiketsika tsika hoe mahavita azy. De rehefa mandeha elisany an, asivo an'le misakaletaka ambany be, iny no tsy hain'ny cousin an'ireo zany. Elisany any no mahay tonga de misakaletaka tonga de tss, elah Roméo mahay an'iny mirafale kely ohatry ny ahodin'ny lahy kely. Eny ho'a le ohatry ny ahodin'ny lahy kely ohatr'izao mihitsy le hanche de le sipa tonga de mihodina eo alohan'lah mijijy mihitsy, iny iny mihitsy. Tonga de testeo amin'ny ein. Matoky an'lisany aho any an-cuisine-tsika ohatran'ny mitady hampime a. Mila mipopoka tsika hoa, ny toaka zany tsy le, ny lahy lesy resaka toaka foana, ny toaka zany lesy tsy lany laniana fa ataovy aloha ny mission aloha ô, manao mission kosa dia mahazo vola mahazo toaka lisany ao, toaka tsy lany à gogo ny toaka ao, okay? Okay lesy e, sur e, mankasitraka e, sur zalah, peace.